Manahoana daholo nareo? Hitanareo ty resaka ho ataoko ty an, tena resaka matotra, resaka sérieux, resaka resaka razoky misy volombava. Izany hoe an, raha tena tia anah nareo de henoy hatramin'ny farany aloha ity resako ity de partageo zao dia zao an, na mbola tsy henonareo ary le resaka de partageo aloha, miandry aho. Raha tsy izay nareo an dia hypocrite, hypocrite mody falifaly eto fotsiny nefany an tsy haninona tsy haninona akory. Hitanareo izao izany ilay resaka, nareo izao an isaky ny mahita anah an na mahita ny vidéo-ko eto an dia mba farafalika matiny nareo an mitsikitsiky rehefa tsy avy mey. Dia tsara ery ny fitsikinareo hum hum tsiky malefaka fijery ankamatatra. Fa misy olona an tsy afaka mitsiky tsara ohatranareo an, ohatran'ny olon-drehetra satria misy tsy mety ny vavany, ireny ilay atao hoe sima, fantatsika tsara angamba izany atao hoe sima, tsy mampiomehy akory izany satria fahasembanana ireny. Dia tsy mahazo mimehy amin'ireny, ohatran'ny hoe mimehy amin'ny olona jamba na ohatran'ny hoe mimehy amin'ny olona tsy afaka mandeha dia izany ve dia mampimehy. Dia ireny olona ireny koa any matetika ahilikiliky ny olona, ahilikiliky ny fiarahamonina satria manana an'iny ohatran'ny tsy fahatomombanana kely eny amin'ny vavany iny izy. Dia mampalahelo. Sady ireny an, indraindray an, misy hoe sahirana na miteny na misakafo na na miaina fotsiny ary dia sahirana izy satria misy an miitatra eny amin'ny orony le le sima dia dia sahirana izy na miaina ary dia mampalahelo. Izany hoe tsy resaka bogosite simba fotsiny ilay izy fa tena mihatra aman'aina mihitsy. Eny amin'ny bogosite simba koa aloha mampalahelo. Dia ny tiako hatongavana dia izao, tsika rehetra rehetra afaka manova ny fiainan'ireny olona ireny, afaka manome tsiky vaovao an'ireny olona ireny, tena hoe iny tsikiny iny omenao tsiky vaovao izy izany, omenao vava vaovao hitsikiany. Izany dia amin'ny alalan'ny fanampiana ny opération smile. Inona moa ilay atao hoe Operation Smile? ONG izy io, ONG amerikana dia miasa amina firenena maro dia isan'izany Madagasikara. Very total ny feoko ao anatin'ilay resaka. Dia io ONG Operation Smile io izany an, manao fandidiana ho an'ny olona sima. Izany hoe didiana maimaim-poana izany ilay olona dia lasa tsy sima intsony. Nanomboka tamin'ny 2007, 2007 dia 3500 mahery ny isan'ny olona nisitraka an'io fandidiana io, izany hoe anisan'ny sima niova tanteraka ny fiainany satria afaka novaina ny tsikiny, afaka nahazo tsiky vaovao. Maimaimpoana ny hanaovan'ny Operation Smile an'ireo fandidiana ireo. Fa kosa, arakaraka ny vola eo am-pelatanany ihany ny isan'ny olona afaka ataony satria ilay izy mila mila vola, mila zavatra be dia be. Satria eritreretinareo hoe Dimy hetsy, 500 mille ariary, tsy haiko raha marina izany, 500 ny vola ilaina ho an'ny olona anankiray didiana. Misy ny frais an'ilay olona miala any ambanivohitra any mankany amin'ilay hopitaly anaovana an'ilay izy. Ny sakafo satria miaraka amin'ny accompagnateur izany hoe miaraka amin'ny olona anankiray koa ilay olona fa tsy hoe izy irery no mandeha tsonjorombina any. Ny sakafon'ny zareo, ny fampiantranoana an'ny zareo satria herinandro no mijanona any fa tsy hoe ampidiana ianao dia lasa mody ohatran'ny fora zaza fa mijanona herinandro. Ny fanafody, ny retraretra. 500 vao ampy handidiana olona anankiray hoe tena hoe mba ho gratuit aminazy tanteraka ilay izy izany satria matetika ilay izy olona sahirana any ambanivohitra be any. Dia mila fanampiana izany ny Operation Smile mba ahafahany miasa. Dia amin'ny taona 2022, 2022, dia 500 no tanjona tiana tratrarina amin'ny isan'ny olona ho voadidy, izany hoe mba te handidy olona 500 isa izany ny Operation Smile amin'ny 2022 dia mila bôby. Dia raha ohatra ianao te hanova fiainan'olona, te hanolotra tsiky ho an'ny olona tsy manana dia afaka mandefa vola amin'ny, tsy Tadidiko ilay numéro 034 28 229 92. 034 28 229 92. Io zany a no andefasana an'ilay vola Opération Smile, amin'ny anaran'ny Opération Smile io fa tsy amin'ny anaran'ny Rakotonirina Zaky. Hafatra manokana, antso manokana ho an'ireo orinasa izay te handray anjara amin'ny fanampiana ny mpiara-belona sy ny fiarahamonina, afaka manolotra ho an'ny Opération Smile ianareo. Ohatra hoe ozy nareo hoe zay no tena mpanan-karena be mihitsy sady zay no tena bonne eto amin'ity tanàna ity a, dia manolotra man etoanay daholo ny an'ireo olona 500 ireo amin'ny 2022, dia hoy zaho hoe ie, nareo no tena bonne, merci. Izay omentsika tsirairay avy eo dia mitombotombo ao dia mahavita foana e. Tsika rehetra afaka manova fiainan'olona, afaka manolotra tsiky ho an'ny olona. Dia mba samy mifampizara tsiky tsara tarehy daholo daholo a, na mahantra na mpanan-karena. Zay, dia partageo aty fa ilaina fa aza hypocrite eo fotsiny.